Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola tsy ho marin-toerana hatrany ny atmosferantsika, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany sy any amin'iny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny raha ho amin'ny rahampitso. Hiitatra tsikelikely any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana izay amin'ny faran'ny herinandro. Etsy ankilan'izay ihany koa, ao anatin'ny vanim-potoana manasara-taona no misy antsika amin'izao, izany hoe ao anatin'ny volana novambra. Araka izany dia mety mbola hanana herijika hisiana havandra, indrindra indrindra ho an'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Raha ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina no jerena amin'ny antsipiriany dia somary ho maloka aloha amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoan-tany sy any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Mety hisy orana tandrifin-drahona mihitsy aza ny vao maraina be any amin'ny manodidina an'Kandreho, Mitsinjo ary Soalala. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be ingaby masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray, araka ny efa natsidika teny am-piandohana, dia saiky mbola ho hita taratra eny hatrany ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ho an'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany, torak'izay ihany koa ny atitany ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary any amin'ny manodidina ny Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro, fa araka ny efa toetr'andro mahazatra any amin'ny manodidina ny Sambirano dia mety hahazo rahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Raha ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 14 hatramin'ny 28 degre izao ho an'ny afovoan-tany, izany hoe hafana hatrany izany aloha isika mandritra ny tontolo andro. Raha ny tolakandro kosa indray dia eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 21 na 20 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 38 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka, manodidina an'i Port Bergé, Mampikony ary Antsohihy. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy indray ary dia saiky mbola hahazo orana ny any amin'ny manodidina ny Sambirano raha toa ka andrahona. Mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray ho an'ny afovoan-tany mihazo amin'ny faritra avaratra andrefana ary any amin'ny manodidina ny faritra atsinanana Vatovavy ary Fitovinany. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Maripana tsy dia misy fiovana misongadina raha noharina ny alarobia fa eo amin'ny 13 hatramin'ny 29 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Any amin'ny faritra avaratra andrefana moa dia manodidina amin'ny 37 na 38 degre hatrany ny maripana ambony indrindra. Vinantetry ny andro ny zoma ary no hamaranantsika azy sahady dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy ny afovoany atsinanana. Mety hiitatra hatramin'ny tendrony atsinanan'ny afovoan-tany aza moa izay orana tandrifin-drahona izay. Ho maloka kosa ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy any amin'ny faritra avaratra andrefana, indrindra vao maraina, fa hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro. Faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa noho ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'i Madagasikara ao dia vinavinaina hisy orana tandrifin-drahona vao maraina any amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray dia eo amin'ny 14 hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 36 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 37 na 38 degre eo hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy manodidina an'i Sofia. Mety ho tonga hatramin'ny 39 degre aza moa izay any Maevatanàna. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.